Toy izao ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy 3 novambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 4 novambra taona 2025 amin'ny 6 ora maraina. Foana ny fampitandremana mahakasika ny hamafin'ny rivotra. Na izany na tsy izany aza, entanina hatrany ny mpiandriaka sy ny mpampiasa ny ranomasina amin'ny morontsiraka atsimo andrefana mba hitandrina fatratra rehefa mampiasa izay ranomasina izay. Ho an'ny toetry ny andro morontsiraka atsinanana. Tanjona boba omby hatrany amin'ny tanjona angotsy. Anorana malefaka indrindra ny alina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Tanjona angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona mahalana, ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Sainte Marie ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa any ankafa ka manodidina eo amin'ny 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora hatrany. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray metatra hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka amin'ny masoandro, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na herin'ny ranomasina, avo ny onja iray metatra sasany hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2 metatra sasany any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy, ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja hanodidina ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava hatrany amin'ny tanjona boba omby. Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona boba omby ny maraina ka manodidina eo amin'ny 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina, avo ny onja atsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra.